Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo aminy anaran'i Jesosy Tompo aho an, anio alakamisy faha sivy ny volana novambra 2023. Ry hava-mahalala ao amin'ny Tompo, anio aho dia hanambara ny fahitana izay nasehon'ny Tompo tamiko alina raha teo am-pivavahana izahay. Ka manasa anao aho hiara-hivavaka amiko alohan'ny hanambarako izay tian'ny Fanahy Masina hampitandremana antsika ary koa hiomanantsika izany ny amin'ny fiavian'i Jesosy eny amin'ny rahona lanitra sy ny zavatra miandry antsika any an-danitra. Aleloia! Aleloia! Ry havana, manasa anao aho hiara-hivavaka amiko alohan'ny hanambarako izay tian'ny Tompo ambara amintsika. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao, midera Anao, mankalaza Anao Ray, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Jesosy ô, Ianao no asandratro, Ianao no deraiko, Ianao no ankalazaiko Jesosy a, ary ambarako eran-tany Ianao, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Jesosy Tompo o, oka Ianao Tompo o no hisandratra, oka Ianao Jesosy a no hiaro anay zanakanao tsirairay avy eran-tany Jesosy a, ka rakofy ao ambanin'ny tana-maherinao izahay. Ka mangataka aminao Fanahy Masina o, oka Ianao no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia hietry ambany dia ambany, satria fitaovanao aho, mpiasanao aho, tranonao aho, eny, ety ambonin'ny tany aho mba hiasa ho Anao, hanambara ny fahatsaranao, eny, hiteny amin'izao tontolo izao fa Ianao no Andriamanitra, Ianao ilay efa Izy hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay. Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hisandratra, aoka aho hietry ambany dia ambany. Ary aoka koa Ianao Fanahy Masina ô, no hiteny amin'ny olonao tsirairay avy, hanova ny olonao tsirairay avy, hitarika an'izy ireo ho eny Aminao Jesosy ô. Jesosy Tompo ô, Amin'ny Anaranao no andidiako sy androahako ny asa matin'i Satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefany hanafoka anay, dia dorana amin'ny rànao izany Jesosy, satria ny rànao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina izany, fa miverina any an-tany foana izany, satria Ianao Jesosy a, no manda afo manodidina anay. Misaotra Anao Jesosy a, misaotra Anao. Dera ho Anao irery ihany, hatramin'ny taloha indrindra, sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teny nolazaiko tery am-piandohana, dia momba ny amin'ny fahitana izay nasehon'ny Tompo tamiko tamin'izay teo am-pivavahana izany alina, raha nivavaka teo am-pandolehana izahay tamin'ny fotoana nangatahana ny Fanahy Masina hameno anay indray izany. Aleloia, aleloia. Ry havana, tsara ny Tompo, ary tena eo amin'ny seza fiandrianany manerinerina Izy. Ary miondrika Izy mijery antsika. Eny tompoko, mijery antsika ny Tompo. Ry havana, io fotoana io dia araka ny nolazaiko teo hoe teo am-pangatahana ny Fanahy Masina mba hameno anay. Dia nony efa niantso ny Fanahy Masina izany izahay eo am-pivavahana dia tao anatin'izay izany no niteny izany ny Fanahy Masina. Niteny izy momba an'i Madagasikara. Ao anatin'ny teny izay nambarany izany dia niteny izany ny Fanahy Masina fa feno fanompoan-tsampy Madagasikara. Ry havana tena zava-doza izany. Ary koa izany ny tenin'ny Fanahy Masina dia naveriny izany ilay teny hoe rà mandriaka, izany hoe bain de sang. Ry havana, mila isika miala amin'ny avonavona satria feno fiavonavonana ny gasy maro. Mila isika izany manantona ny Tompo, miala amin'ny fireharehana, miala amin'ny ady, ary niteny ihany koa ny Fanahy Masina hoe miady an-trano ny gasy. Izany hoe mifamono izany ny gasy samy gasy. Ry havana zava-doza, mila isika mivavaka ho an'i Madagasikara. Ary niteny ihany koa ny Fanahy Masina hoe efa nidina ny sabatry ny Tompo. Nidina ao Madagasikara izany. Mitovy amin'i Afrika ihany izany i Madagasikara. Marina fa ao anatin'i Afrika isika, fa lasa mitovy izany amin'ny zavatra miseho any amin'ny tany hafa izany. Izany hoe ny Tompo mihitsy no niditra an-tsehatra satria feno fanompoan-tsampy Madagasikara. Ary nasehon'ny Fanahy Masina tamiko ohatra anankiray, pot feno maloto. Izany hoe ilay pot izany nisarona, miala tsiny aho, ilay pot nisarona dia feno maloto izany. Ny loto ao anaty pot dia oharina amin'ny fanompoan-tsampy. Dia nisokatra izany ilay pot, dia nitobaka mihitsy ilay maloto ao anatiny. Izany dia marika ny fanompoan-tsampy izany. Eran-tany mihitsy no efa maloto ny amin'ny fanompoan-tsampy. Izany hoe Andriamanitra kely samihafa. Ry havana, mila isika mibebaka, mila isika manatona ny Tompo, satria tena efa kely sisa dia ho avy Jesosy. Tao anatin'izany dia nampiseho fahitana tamiko ny Tompo. Ny fahitana iray hafa izay nasehony tamiko dia hitako izany izay eo am-pandolehana, mahita izany aho ambony, izany hoe ao an-danitra izany no nasehon'ny Tompo. Hitako izany latabatra, izany hoe ny sisiny fotsiny izany no hitako. Sisin'ilay latabatra dia ny tohiny izany tsapako fa mitohy lava be any lavitra be any izany ilay latabatra io. Dia ny sisiny izany hitako misy napy fotsy tsara be izany. Izany hoe lamba-databatra fotsy izany tsara be, ny amin'ny sisiny izany no nasehon'ny Tompo ahy. Dia milatsaka ambany izany hatramin'ny farany ambany izany io lamba-databatra fotsy tsara be io. Dia ohatran'ny mibotsibotsina tsara be izany izany ny forme-n'ilay lamba-databatra. Izany hoe tsy manaraka ny ilay izy midina izany fa ilay mibotsina izany manaraka ny halavany izany. Aleloia. Dia nahita seza aho, dia tsapako fa misy zavatra eo ambony latabatra, ohatran'ny hoe vilia angambany izy ireo na vera izany an, dia tena tsara be ary ilay toerana izany dia tena hoe mazava be. Ry havana, nampahafantatra ahy ny Fanahy Masina amin'io an, fa ilay latabatra amin'ny fanasan'ny Zanak'ondry. Aleloia, aleloia. Ry havana, hitako ny fiatombohany ilay latabatra izany, nasehon'ny Tompo tamiko, nasehon'ny Fanahy Masina moa satria ny Fanahy Masina no mampiseho ny tsy hita izany. Dia hitako izany ilay seza, ilay seza hitako dia hitanareo ohatran'ireny seza miakatra ambony izany ny avy ao aorianany, izany hoe raha mipetraka isika dia avo izany ilay ao amin'ilay dos izany, amin'ilay seza. Izany hoe mihoatra ny lohantsika izany rehefa mipetraka isika. Aleloia! Rehefa mipetraka amin'ny seza isika dia avo izany ilay fiankinana avy ao aoriana. Aleloia! Izay izany no fahitako nasehon'ny Fanahy Masina tamiko. Ry havana, isika dia an'i Jesosy. Isika dia olon'ny lanitra. Ary niteny ihany koa ny Fanahy Masina hoe, Avy any an-danitra no niaviantsika ary hody any isika. Ry havana, efa kely sisa dia ho avy Jesosy. Mialà re tompoko amin'ny fanompoan-tsampy. Mialà re tompoko amin'ny ady. Aoka isika hibebaka ho an'ny tanindrazantsika. Aoka isika hisaraka amin'ny ratsy rehetra, satria ho avy Jesosy. Aoka isika hitory an'i Jesosy. Aoka isika hiova tanteraka eo anatrehan'ny Tompo. Ry havana, talohan'io faminaniana nomen'ny Tompo io ary koa ilay fahitana, dia ilay evangelista izay mpanompon'Andriamanitra miara-miasa amiko dia nanokatra Baiboly hono izy nangataka teny amin'ny Tompo izany izay ho ambarany satria aorianany izao mangataka ny Fanahy Masina, aorianany hivavaka izany dia izy no handray teny. Dia ny teny nomen'ny Tompo azy ao amin'ny bokin'i Lioka, dia niteny hono izy hoe, ohatraohatran'izao izany no nambarany hoe, ahoana no hanazavany an'io satria tsy fantany izany izay handraisany an'ilay teny. Ry havana, hay tao anatin'io faminaniana sy fahitana nasehon'ny Tompo tamiko io aho dia nanambara momba ny amin' ilay nasehon'ny Tompo tamiko. Dia izay no nitondrasany ilay vakiteny. Satria tonga dia namaly azy izany ny Fanahy Masina nony teo am-paminaniana aho ary koa nasehon'ny Tompo ilay fahitana. Ry havana ilay teny nomen'ny Tompo dia aoka ianao hiaraka hamaky amiko an, andao vakintsika ilay teny an, ao amin'ny bokin'i Lioka toko faharoa amby roapolo andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny andininy fahatelopolo. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary ianareo no naharitra nanaraka ahy tamin'ny fakam-panahy niantra tamiko. Koa izaho dia manendry anareo tahaka ny nanendren'ny Raiko ho ahy ny fanjakana, mba hihinana sy hisotro eo amin'ny latabatro amin'ny fanjakako ianareo sady hipetraka ambony seza fiandrianana hitsara ny fokon'i Israely 12. Amen. Ry havana, izay ilay nasehon'ny Tompo tamiko, ilay latabatra sy seza. Aleloia! Ry havana, ny Tompo hampiakatra antsika ho any an-danitra, ary hiaraka hisakafo Aminy isika raha maharitra hatramin'ny farany. Ry Malagasy malala, ry Malagasy malala, miverena amin'i Jesosy. Miverena amin'i Jesosy. Aoka isika hibebaka. Aoka isika hivavaka ho an'ny Malagasy rehetra. Ity tany ity dia ho rava. Aoka re tompoko ny ady. Aoka isika hiverina amin'ny Tompo. Amin'ny fo feno fitiavana. Tsy amin'ny fiatsaram-belatsihy. Tsy amin'ny ady intsony. Fa efa akaiky Jesosy. Nasehon'ny ainy latabatra any an-danitra ny fiandohany latabatra izany. Ary tena tsapako fa tena lava be io latabatra io. Ary tena mahafinaritra, tsara dia tsara, kanto dia kanto. Ry havana, tsy misy toy izany ety ambonin'ny tany. Aoka isika hiomana hihaona amin'ny Tompo. Aoka isika mba hahazo ilay pilasy any an-tranontsika any an-danitra rehefa tonga ny fotoana. Aoka isika tsy hiditra intsony ao anatin'ny zavatra tsy mahasoa, fa aoka isika hisaina ny zavatra any an-danitra. Izay tsy hita maso dia any amin'ny Tompo, any amin'i Kristy Jesosy. Ry havana, mialà amin'ny fanompoan-tsampy, mialà amin'ny zavatry ny tany, fa maloto ity tany ity. Ity tany ity mihitsy no pô. Ity tany ity mihitsy no pô. Feno fahalotoana. Efa mihoatra ny Sodoma sy Gomoro ny tany, ka tezitra ny Tompo. Afahan'ny Tompo amin'ity isika. Afahan'ny Tompo amin'ity isika. Izay no nahatonga ny Tompo nampiseho ahy tao anatin'ny nofy anankiray izay efa nambarako teto momba ny amin'ilay hoe feno ody ny tany. Satria nitana elo aho tao anatin'izay nofy izay. Ary ny zavatra milatsaka avy eny ambony avy eny, izany hoe avy eny amin'ny rahona izany, satria eny amin'ny rahona eo amin'ny voalohany eo dia eny Satana sy ireo forongony, izay efa mazava tsara ao amin'ny bokin'ny Efesiana. Dia ny zavatra milatsaka avy eny izany alatsak'i Satana dia loto, kaka, izany hoe ody, ody andravan'ny tany. Dia izay no hitako tao anatin'ny nofy an, dia izay no nahatonga ahy tao anatin'ny nofy an, Nasehon'ny Tompo fa mitana elo aho. Ary ilay elo dia niaro ahy izany. Fa hitako milatsaka izany manodidina, izany hoe eran'ny manodidina izany dia maloto mihitsy, ry havana zava-doza. Ary tamin'izay nofy izay dia ilay faritra kely misy ahy ihany no mazava. Mazava satria ilay elo dia oharina amin'ny fiarovan'ny Tompo. Ry havana, misy elo ve ianao? Misy fiarovan'ny Tompo ve ianao? Satria mampatsiahy ahy eto ny Fanahy Masina an'izay nofy izay. Ry havana, fampahafantaran'ny Tompo fa tokony isika manana elo isika tsirairay avy mba tsy ho voakasiky ny fahavalo, dia ny elo dia toy ny ao ambany tanan'ny Tompo. Aleloia! Aleloia! Ry havana ho avy Jesosy. Mifohaza, mifohaza. Fa efa voaomana ny latabatra ao an-danitra. Fa efa voaomana ny latabatra izay andraisan'ny Tompo antsika ao an-danitra. Isika dia zanaky ny lanitra. Isika dia zanak'Andriamanitra. Manao ahoana no tokony ho fiainantsika amin'ny maha zanaky ny lanitra antsika, ry havana? Tsy zavatra kely foana anie izany, fa tokony hitana ny amin'ny maha zanaky ny lanitra antsika isika. Dia ao anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, anatin'ny fahendrena tanteraka, satria ny masina ihany no tafiditra any an-danitra, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ry havana, aoka isika ho masina, ho tahaka ny Raintsika mba ho tafiditra any an-danitra isika. Tokony hivavaka Aminy foana isika. Tokony hanokana ny fiainantsika ho an'ny Tompo tanteraka isika. Izay isika vao fantatra hoe zanaky ny Raintsika, izay isika vao afaka tafiditra hody any an-danitra. Ry havana, izay ny anio, ka aoka isika hijoro tsara. Raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho an, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen! Veloma Tompoko.